Isika dia hiaraka amin'ny Zo hiresaka momba ny atao hoe compost fito andro na compost sept jours. Ny compost sept jours moa izany dia karazana zezika izay vita ao anatin'ny fito andro no anaovana azy ary fampiasana ny atao hoe activateur mba hanafainganana ny fanamasahana azy misimisy kokoa. Inona moa izany no mampiavaka ny compost sept jours amin'ny zezika hafa ohatra hoe zezi-pahatra ohatra? Vita malaky, izany hoe fito andro dia vita raha oharina amin'ny compost hafa. Dia izy koa ny kalitaon'ny zezika mahasolo zezika simika. Inona moa izao sao ny akora ampiasaina raha ohatra hoe hanao compost sept jours izany? Ny akora ilaina, zezik'omby, dia ravina maitso voatetika, dia fako maina voatetika, dia apombo lahy na akofa tsy voadoro, dia apombo lahy na akofa voadoro, dia apombo malemy, dia lalivay, dia rano ary siramamy. Inona aby moa izany no dingana atao raha ohatra hoe hanao fikarakarana compost sept jours? Fomba fanamboarana anazy, afangaro ny zezik'omby sy ravina maitso ary ny fako maina. Dia rehefa voafangaro izay dia afangaro indray, araraka indray ny faikan'apombo voadoro sy tsy voadoro. Afangaro tsara ireo rehefa vita izay dia araraka indray ny apombo malemy. Dia ranoina amina rano indray ny siramamy dia maka rano vaovao hafa tsy misy siramamy dia araraka ao ny lalivay sy ny ranon-tsiramamy. Vita izay dia araraka ambonin'ilay compost efa mifangaro sy ilay apombo ny lalivay. Dia vita izay dia saromana dia atao amin'ny toerana maloka. Tamin'ny nanaovanareo compost sept jours, inona no tombontsoa azonareo tamin'ny rehefa avy nampiasa anazy nareo? Tombontsoa azo avy amin'ny fanaovana compost sept jours moa izany vetivety kely dia mahalotraka zezika dia mety amin'ny voly rehetra ihany koa ary hita hoe tsara kalitao mihitsy ny voly. Ny tombony azoko amin'ny fampiasana ny compost fito andro izany dia nahazoako vokatra betsaka satria maharitra ny fandrotsahan'ny vokatra. Inona moa izany hitanao hoe nanasarotra tamin'ny fanatanterahana ny compost sept jours? Ny nanahirana anahy tamin'ny nanao an'ilay izy, ilay lalivay aloha izany sarotsarotra tadiavina, dia ny akora rehetra koa saiky nandanindany vola daholo. Ohatrohatr'izay moa izany ny fomba fanamboarana compost sept jours ary hitantsika fa maro ny tombontsoa azo avy aminy amin'ny amin'ny alalan'ny fambolena sy ny fikarakarana fambolena. Manentana antsika tantsaha izany hanao an'ilay compost fito andro, indrindra ho anareo izay te hahazo vokatra tsara sy zezika malaky. Fanentanana atao antsika rehetra izany dia magnentana antsika hampiasa ny zezika fito andro satria tena ahitana tombontsoa betsaka izany eo amin'ny famokarantsika na legioma izany na vokatra samihafa.